Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy fandalovana rindrin-drahona na front ao atsimon'i Madagasikara ao ka izay no mahatonga ny andro maina manerana ny Nosy. Etsy ankilan'izay dia saika mbola hitoetra hatrany aloha izay andro maina izay ato anatin'ny roa andro ho avy fa amin'ny alahady ihany kosa no vinavinaina hahazo vahana indray ny varatraza indrindra ao amorontsiraka atsinanana ka ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny mety arahana erikerika manify na orana malefaka izay indraindray. Ny maripana mifanaraka amin'izay moa dia mbola hibahan-toerana eny ihany ny andro mafana sy migaingaina manerana ny Nosy fa amin'ny alahady ho avy izao no tombanana hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia andrahona arahana orana malefaka ny vao maraina ny any amin'ny manodidina an'i Manakara sy Farafangana. Anjombona mety arahana erikerika manify ihany koa ny any amin'ny fa manodidina ny Ambositra, Fianarantsoa, Ambalavao ary mipaka hatrany Ivohibe sy Iakora. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na izany na tsy izany, mety andrahona ny vao maraina fa hisava miandalana eny ihany rehefa misandratr'andro ho an'ny afovoantany sy ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Hiverina andrahona ihany koa amin'ny takariva na ny alina ho an'ny afovoantany, mihazo amin'ny faritr'i Bongolava, Miandrivazo ary Melaky. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 10 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny afovoantany, 17 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa mafana tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, manodidina amin'ny 35 degre izao ny maripana ambony indrindra any Mahajanga sy Maevatanàna. Ny vinan'ny toetry ny andro ny sabotsy kosa indray ary dia mety Azo orana eny ihany ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Mety azo orana ihany koa moa ny any amin'iny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ny any Sofia sy Diana. Iny ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro araka ny mahazatra dia hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany andrefan'ny atitany mihazo amin'ny faritr'i Melaky sy manodidina ny Miandrivazo. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 16 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra hatramin'ny 35 degre izao ny maripana ambony indrindra any Antsohihy, Mampikony, Maevatanàna ary Mahajanga. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary izay dia hiverina ny rahona mety arahana erikerika manify na orana malefaka indraindray ny any morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, andrahona na andrahona mitsitokotoko kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany mihazo ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Ny vinan'ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina aloha amin'ny ankapobeny fa morontsiraka atsinanana iny ihany no misy fidinany kely ny maripana ambony indrindra, manodidina eo amin'ny 16 hatramin'ny 32 degre izao ny maripana ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 8 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoantany ary eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana ihany koa ny maripana any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny fa eo amin'ny 35 na 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra, mety hanainga hatramin'ny 37 degre aza moa izay indraindray any Mahajanga sy Maevatanàna. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.